teny aho hoe mazo teny teny aho hoe ilaza marina ary ny zavatra nitranga tsisy izy matsy laza hoe nanapaka jiro nanapaka rano voalohany indrindra aloha eny araka fatadiavako mbola tsisy délestage tamin'izany fotoana zany mbola tsisy tamin'izany fotoana zany fa tatoriana vao tonga ny délestage. Ary tsy tombontsoa anahy mihitsy raha hoe napaka ny jiro satria Andro Rajoelina no ben'ny tanàna Antananarivo. Ka raha ianao maeritreritra an'izany mety eritreritro angamba lizy perception anao fa za tsy nieritreritra an'izany. Zay ny azavako an'izy. Faharoa, fantatro tsara fa heverinao fa tsy tokony resahana ny lasa. Tiana resahana zany nge mbola verika eto foana mba hahafahantsika mijery tsara tsy hoe mandroso ny zavatra essentiel fa malala tsara ny lalaka le hoe aiza nalehako. Zay aloha tsy maintsy fantatsika. Zay tiako hoe ambaraparana n'ilay resaka politika tsika asa mbola manana resaka ambara amin'izay ve ny président Rajoelina sa iroso amina loha hevitra hafa amin'izay tsika? Ya, mikasika ny politika ary misy fandraisana tamin'ilay resaka tao. Zaho olona dia mitsinjo lavitra sy mijery lavitra ary manana vina. Betsaka ny filoham-pirenena mifandimby. Betsaka ny ben'ny tanàna mifandimby teto amin'ny tanàna Antananarivo. Fa ny antoko tsy mazay mifanandrana andamiko tamin'ny fividianana ben'ny tanàna ihany no nanakihana voalohany hoe tsy ho vitanao io hôtel de ville io. Rehefa vita le izy ankehitriny dia ry zareo indray miteny hoe nanampy tamin'izany. Ny herinay Ramanontolo tompoko ny finiavana nisy tao aminay nahavitanay an'izany hôtel de ville zany. Zay le fitiava tanindrazana. Za dia anorona anangana ho an'ny vahoaka malagasy fa tsy anongona tsy anangana ho an'ny tenako manokana. Afaka me zay me fa zao ny Andriamatoa Ravalomanana dia ny anazy ny azy ihany. Rehefa manangana izy ananantsika provy daholo ny Tico sy ny Magro dia natsangana tamin'ny tanin'ny Saint-Pa ny Somakodisy manerana ny Madagasikara. Zany ny zava-misy. Ny tany teto Andotapenaka ananatsika mba omeko anao koa ty rehefa avy eo président Ravalomanana raha ohatra ka tianao ho azo. Zany ve ty mba ino kely. Ny aménagement, ministère ny aménagement du territoire no mividy sy naka ny tanin'ny olona teo Andotapenaka. Nandoa presque 3 milliards 654 millions nanatotofana an'izany tany zany. Fa rehefa avy eo iny nitranga nalain'ny Tico Agri, nalain'ny Alma ny tany-panjakana, tany vahoaka. Zany ny zavatra misy. Rehefa tonga tao amin'ny fitondrana oza hoe aleo nasoavana ny vahoaka. Nanovako hôpitaly nasoavana ny vahoaka, nasiko hôpitaly manara-penitra, nasiko kianjan'ny Makia. Zany tompoko ny olona hitsinjo ny vahoaka malagasy fa tsy hitsinjo ny tenany, tsy hitsinjo ny orinasany. Mila olona tia tanindrazana, mila olona manorina ho an'ny malagasy mitondra nyity firenena ity. Meko anao ty président Ravalomanana raha ilainao rehefa avy eo miaraka amin'ny didy zay mivoaka tamin'izany.